Se azo ton mangina manlona amin'izao zavamitranga eto amin'ny firenena malagasy izao. Satria ny fanginana dia midika ho firaisana tsikombakomba, ho fanekena izao zavatra tsirariny, tena tsy misy fahamarinana, tena tsisy anoharana azy intsony teo amin'ny tantaran'i Madagasikara. Mbola tsy nisy zava-doza sy zavatra tena tsy efa mamotatana ohatran'izao zava-misy iainantsika ankehitriny izao. Ka ny fanginantsika dia araka ny voalazako teo dia vita matoa tsy miteny hoy ny kinafinafina tamin'ny andro fahiny. Rehefa manao kinafinafina ny ankizy dia rehefa tsy miteny intsony dia efa namany vita izay. Ka tsika tsy maintsy miorakoraka miantsoantso tsy anaiky izao zavatra tsirariny, izao fifidianana tsisy mahafifidianana azy izao. Ny fanginantsika dia fiekena izany, ka tsika tsy lefitra na misy inona na isy inona tsy anaiky io valim-pifidianana tsy misy antony io. Tsy vakintsika aloha firy io, satria zavatra tsisy antony zany tsy andanina lera sy tsy andanina andro. Fa ny tolona zay efa ny masontsika rehetrarehetra no iarahana midinika ary ho banjinina ary atao zay amafimafy azy kokoa, satria malagasy dia elaela ihany manindry an'le detante ozy izy ny fitenenana. Zany hoe zatra mandefitra tsika efa nitazaina tamin'izay fandeferan' izay, tamin'izay fahendrena izay. Fa kosa rehefa tafahoatra mety dia bomba retardement ny malagasy, zany hoe bomba apisaoty sy amotika amono ireo milaza ho bomba eo amin'ny fitondranan'ireo, na i bomba président saritsarony kadimborona io zany, na eo fitondrana kadimborona tsisy iraivana azy io, na ny ACC tsisy fotony io. Seni moa efa tsy lazaina intsony anarany fotsiny hoe seni, fa zavatra olona, zavatra efa voavidy, tsy misy hafa ny zavatra natao tamin'ny taona 8 sy 2 arivo dia mbola io miverina tanteraka, ary mbola pira lavitra noho ny tamin'ny 5 taona lasa io. Satria fifidianana terena ho fifidianana fotsiny, ary valim-pifidianana tereko masaka ohatrany tsy fantatra intsony, satria hain-dralahy tsara amin'ny lalaon'io tamin'ny fotoanany antaonany maro zay ny fomba n'io resaka valim-pifidianana io nanomboka tamin'ny tetezamita. De ketrehana 2 volana 3 volana zay vao avoaka ty tapabolana de masaka. Reny irahantsika mahita reny ny PV momba n'io fifidianana tsy azo mamotatana, tsy tazy ilazana azy io, ohatran'ireny gonina zezy bazary reny misy an'le taratasy mpifidianana sy le PV rehetrarehetra raha irahantsika mahita reny amin'ny sary miparitaka reny. Hitantsika amin'izany ny tsy fanasiana asina, zany hoe fifidianana zany eto Madagasikara.
Raha mijeritsika dia ohatranyireny gonona zezy bazary iny na sana gonjezika no mifatratra amin'ny tsiranorany tsilairan'ny grodina rehetrarehetra eny amin'ny tany iny zany no fitaovana reny no valim-pifidianana ho kirakirain'ny seni, zany hoe ahoana moa ny kirakirany valim-pifidianana lazainy fa nitovy saika sahala tamin'ny 8:30 ao anatin'ny fotoana fohy de fohy ohatra zay. Rizy moa efa tsy nanaky azy na le kandida niara-nifaninana taminy ary efa nitsipaka fa tsy hanaiky an'io marindrano ka de raha antsika mahita eo ny toyny. Fa miverina eo amin'le resaka tsy fanekenan'io valim-pifidianan'io isika, satria mifanekentsika an'io dia fanaovana sony ny famonoana ny vahoaka malagasy sy ny firenena malagasy, famonoana ny fahafahana ary de moro antsika, zany hoe tsika malagasy zany nanao sony zay malagasy dia anaiky ovonoana tapando ogadraina ary tsy omena fahafahana intsony, manaiky no tsindrina sy ho tangaina ny vazaha, olona tsy manana zo irotsaka ho filoham-pirenena intsony, tsisy maha malagasy azy no manalika ny vahoaka malagasy tahaka izao. Manao sinia ny arret de mort, zany hoe manao sinia ny fahafatesantsika isika vahoaka malagasy raha tsy mietsika fa mijery fotsiny sy manaiky izao valim-pifidianana tsy misy fahamarinana izao na de nikely aza. Zay ray. Faharoany de firaisana tsikombakomba sy famezana lalana, zany hoe tsika ihany ray no ame permis ame autorisation mamea lalana any Sedrika, analika, anagadra, amono, amoritra, angaratra amin'ny firenena indray ao anatin'ny 5 taona. Ka zavatra maimaika moa ity mivantana ataoko androany ity, fa mampiseho zany ampisehona fa tsy ilefitra manana ny rariny sika, satria na basy na tafondro araka ny fitenenany de tsisy emitra fa tsisy anaiky an'io na isy fatsy veleto arytsika malagasy, satria ny fanekenan'io de efa namany fahafatesana raha teo. Ka rehefa samy ho faty any aloha mijoro ho an'ny marina, iady ho an'ny marina, iady ho an'ny fahamarinana, iady ho an'ny fahafahana, iady ho an'ny taranatsika, ho an'ireo tsy misy afany nataony ireo razambe atsika tamin'ny fotoanandrony anjarantsika indray izao, satria mbola io mifarasisam-bazaha, io mbola mijoro manao vato misakana mandetika amin'ny firenena mamono ny firenena io. Ka akanjo menamena ty anaovako ity miara-manonjy io a, miara-manonjy amin'ny vahoaka malagasy ray manontolo zay ny teneniko teo hoe ela miainga ny fiainganan'ny vahoaka malagasy zay le hoe bomba retardement, zany hoe miotrika fa rehefa mipoka de ho hitanareo fa irefitra any amin'nytavanareo, ohatra an'ireny tany anosibe ireny, izany nanapo hoe vahoaka ny nosibe ray manontolo nidiny an-dalambe tamin'ireny fotoana ireny taorinany namononany nahafatyny tompoko vavy ny nidony ireny, satria le vahoaka tsy miteny fa rehefa raikitra de tsy haitoaina, tsy azonao sakanany zany vahoaka malagasy. Ka de manentana antsika rehetra ijoro ary vome iady mafy kokoa, satria reto efa mijoro fahavalo tsy laitra mibala, tsy laitra mibala amin'ny fananarana ary vonona mono
reny efa namono tsika reny ary tsy iovany fomba fanaon'io fa de tsy misy hafa ihany tapando zay samy tsangana mijoro ary atao exemplaire zany hoe atao hitany rehetra gadraina zay miantsika rehetrarehetra ka rehefa hifezaka an'izay tsika dia namany mamony tena ihany manakio vonony fa io tsy misy afa-tsy firaisakina ny vahoaka ray manontolo tsy atanina livy ihany fa manera amin'ny Madagasikara tsy manaiky izao zavatra tsy rariny sy tsy mariny zao ny heritsika dia ny firaisakina zay mitambatra ny hoery tsika vatolampy malagasy vatolampy ampiandizany ireo ka ela ihany zay niainana zay fampaniainana zay fa mbola tsy nahita fitsarana vorika ohatr'izao teto Madagasikara. Efa nanomboka tamin'ny tetezamita io famonoana tsy famotehana tsy fanasiana asina ny fitsarana amin'ny ankapobeny io, indrindraindrindra ity fitsarana lazaina fa fitsarana avo ity. Io moa de malaza amin'le resaka hoe ino ny ty filaza azy hoe tsy azo hidivirana, zany hoe marina tsy azo kianina zay didy avoakan'ny fitsarana avo. Kanefa raha izao zava-misy zao dia tsy mitombony zay hoe tsy azo ivalozany zay satria tsisy adala na ketrona eto Madagasikara ka tsy ahita na ny zazabodo faran'izay madinika indrindra ra fa de zavatra lainga marivo tototra ary tena zavatra efa tena tsy misy teny azo ilazana azy tsony zao ataon'ny fitsarana eto Madagasikara izao ka eo no tiako hamafisina tsara satria ao anatin'ny lalam-panorenana malagasy dia fitondrana mandala ny fitondrana demokratika isika, zany hoe mandala ny demokrasia zay mifototra ny fototra ao anatin'izany dia ny fahalalahana ary ny fifidianana mivantana, zany hoe ohatran'izao tsy izao le fifidianana, zao le fifidianana tsy izy mihitsy zao fa izay no fototry ny demokrasia dia fandaniana ny lanin'ny vahoaka maro anisa zay mifanohitra tanteraka amin'izao zava-misy eto amintsika izao ka fitondrana zay tao anatin'izay nanomboka tamin'ny fanonganam-panjakana tamin'ny sivy sy roa arivo no mbola mitohy ny valo ambin'ny folo sy roa arivo de mbola io mbola anaovana ambolehitra efatra ambin'ny folo taona ty aoriana io sarotsarom-pifidianana io ka efa nolazaiko teo zany fa lay fitsarana zay tokony hiantoka ny fahamarinana no lasa natao tsy ara-dalàna, lasa natao fitaovana
anorenana izay fanjakana tsy ara-dalàna ary tsy manaja marina izay. Ka zavatra roa no fototra sikitro ifaharan'io fitondrana tsy misy varany ankehitrin'io, dia ny fahefana fitsarana, ny fahefam-pitsarana zany, sy ny fahefana miaramila. Reo fahefana roa ireo zay mivaralila ka naolan'reto olo tsy vanina ireto natao fitaovam-pamiretana. Fitsarana tokony hiaro ny marina amin'ny mahafitsarana azy, tokony hiaro ny fahafahana sy ny zon'ny vahoaka no lasa atao fitaovana amiretana, anagadrana sy aminona ny fahafahambahoaka. Ny maramila zay natao hiaro no naodina ho fahefana famiretana, entina hidaroana, entina mpiroroana, entina minona sy anagadrana vahoaka. Reo zavatra roa ireo no fitaovana ary kitro ifaharan'ny ity fitondrana tsy valary ity, zay lasa ataona olotokana. Tsy olotokana aloha ny tena marina, fa vondron'olona vitsivitsy zay azotsika tsara hoe izavy dia Ravatomanga, Tsay, Rajoelina, Bomba, reo ny sangany zay fantatsika. Lasa ataon'ireo fitaovana ny fitsarana sy ny maramila. Ka manomboka eto dia efa fandraisana ny vahoaka malagasy ho fahavalo izao zava-misy ankehitriny izao, satria efa maro zay antso nataon'ny hery velona rehetra teto Madagasikara, na ara-drazana na ara-pinoana na ara-pikambanana ninoninona, ny antso an'ity vazaha zay nanarina malagasy azy ity ary izao mametraketraka, tena manao tsinitsinina ary tena mitsapatsapa ny vahoaka malagasy izao. Ka ny antso efa be zay antso farany zay a, fa tena amerenako ny antsoana fiantsoana solonel, zany hoe tena antso, tena anjomara zany, feona anjomara, anjomara fanavotana tanindrazana, dia miantso ny feon'ny fieritreretanareo mpitsara, miantso ny feon'ny fieritreretanareo miaramila, satria efa mandeha any amin'ny fifandona mitsika izao, satria nareo efa tsy nilefitra ity fitondrana ity, efa nanao etraketraka ohatr'izao ty vazaha sy ny forongony manao tsinitsinina ny vahoaka malagasy sy ny asin'ny fiandriana ny vahoaka malagasy amin'ny fanitsakitsahana lapanorenana malagasy izao, dia fa midika fa ady efa misokatra.
fanafahana. Rehefa misy ny mangeja dia tsy maintsy mijoro ny vahoaka anohitra ary andresy izay manitsaka sy manao tsinitsinina ny mahamalagasy ny malagasy dia izao fitondrana izao. Ka ny antso voalohany indrindra ataoko dia ho any ngarakotoarisoa rakotoarisoa samy motalotsika ary samy misehatra eo amin'ny resaka ara-tsosialy, ianao misehatra eo amin'ny resaka lalàna, izany hoe ianao miaro tokony natao hiaro ny marina, izany hoe ny fahamarinana eo amin'ny fiarahamonina, satria izany fahasalamana sy ny fiadanan'ny vahoaka ny olombelona malagasy. Ny fahasalamana dia tsy ny hoe fananana aretina ihany, fa eo indrindra koa ny eo amin'ny lafiny asina maha olombelona, izay ilay hoe dignité, tsy hitovizantsika amin'ny biby, anajana nefa mety olombelona na iza na iza. Ka ao anatin'izay asin'ny maha olombelona izay ny fiadanana ara-tsaina. Fiadanana ara-tsaina izany a dia tsy fitebitebena, tsy mitebiteby, tsy miorooro, fa mba miaina ampilaminana, miaina ampifaliana, miaina ampahalalahana. Ny olona rehefa manao fifidianana izany, avy manao fifidianana izany dia faly ery miandra ny valiny hoe fifidianana natao, satria eo no ahitana hoe zay le safidinao, zay le mahaolom-pirenenanao, zay le mahaolombelonanao, zay zo isafidy izay. Ny antsika vita amin'ny fifidianana dia vao mety tebiteby orooro, vao tsy nanomboka akory aloha dia efa reny efa ny raha nahita, fa dia gidragidra, fa nitsakitsahana, fisamborana, famonoana izay rehetra mihetsika rehetrarehetra ireny. Ka ny tiako tenenina dia zavatra zany olombelona izany, zany olom-pirenena izany dia mananjo iaina eo amin'ny taniny, satria malagasy dia efa nosafidin-janahary nomena ny nosy io itsika. Tsy misy hoe malagasy avy any Japon na avy any Aostralia, fa amin'ny malagasy dia ao Madagasikara, izay malagasy atsika. Ka ianao misehatra eo amin'izay fiadanam-po sy fiadanan-tsaina, fahalalana, fandriam-pahalemana, fandriam-pahalemana tsy ny eo amin'ny ara-piarahamonina ihany, fa fandriam-pahalemana anaty ao anatin'ny sainy tsirairay avy, izay no ilaina n'io fitsarana io, mba isiny ny rariny sy nitsiny, mba tsy isiny fitongilanana, tsy misy ny fanitsakitsahana sy ny fanararotana ny hafa. Nanao izay fianarana izay ianao, mitovy ihany tsika, ianao eo amin'ny sehetry ny lalàna, izahay eo amin'ny sehetry ny fahasalamana. Ny andray dia misehetra eo amin'ny fitsinjovana ny fahasalaman'ny olombelona no asako, izany hoe mitsinjo ny aina, tsinjo ny olona tsy harary ary miezaka ny isoroka izay mety aretina ho avy amin'ny olombelona. Samy nanao fianarana tsika, rehefa nahavita an'izany fianarana, nahazo ny diplôma, ianao mpitsara, za mpitsabo, samy nanao fianiana tsika,
niozina, ianao niozina fa tsy anaja afa-tsy marina ihany, ary niozina fa tsy hitongilana fa tsy maintsy anaja ny lalam-panorenana, indrindra moa tamin'ny nandraisanao ny toerana malehibe an'io fitsaranavy momba ny lalam-panorenana io. Nareo mpitsara rehetra, miangavy ianareo ijoro amin'izay fianianana nataonareo zay aho, satria raha izaho amin'ny mampitsabo ahy no asainao amon'olona, asainao animba amin'ny fahasalaman'olona, dia amialatsiny fa atsipiko ariko any amin'ny tavany zay mampibaiky olony ratsy mibaiko a amon'olona na nimbain'olona na nimba fahasalaman'olona ny blozy fotsifotsy, ny akanjo fotsy fanaovako. Ka zay ny sarihiko ny saitsika mpitsara rehetra, zay ny sarihiko antsika fonctionnaire ao amin'ny fitsarana, fonctionnaire koa ao amin'ny miaramila. Zavatra andraikitra faran'ze sarobidy ny andraikitra eo Tsorokareo, ary nanaovanareo fianianana, nanaovanareo fiozonana tsy anao afa-tsy ny marina, ary tsy anao afa-tsy ny zavatra tsara fa tsy hivadika ka andeha amon'olona, andeha anagadragadra fahatany olona. Mba azonareo an-tsaina ve reny olona migadragadra fahatany reny mipetranareo amin'ny taorana? Ianao manapaka izany mandeha mifitsarana, tsy fantatra zay fisehony any ambadika any, dia tonga ianao dia anapaka hoe ianao ty olo ty migadra 30 taona ohatra ny reny nanjoan'ny tompoko vavy ny nidony ireny, ty olo ty migadra 40 volana ohatra ny nanjoan'ny rahalahy samy mpiara-mitsabo dokotera Berija, reny fahoriana efa nanjoan'ny tompoko vavy ny nidony tsy navela nivoaka ny fonja ho tsabony ireny ny mbola nanjoa azy ko, satria eritrereto hoe ianao any am-ponja tsy afaka nanatrika, tsy afaka nitsabo menaky ny ainao akory, ary mbola niangaviany, ary ny pretina ohatra ninona vo afaka nivoaka nanatrika ny fahafatesany zanany zay tokony ranorariny sy nitsy ny fiainana zaza tokony andevinanao ndreny, lasa aleviny ray aman-dreniny. Zava-dozany zany ka miantso anareo fonctionnaire rehetrareo a mijoronareo, nareo nanao fianianana, rehefa tsy mijoronareo a ario tany mafoiza itoerana maloto io, satria ny fitazomanareo ny toeranareo farafaratsanareo miara mijoro daholo tsisy afaka nagadra anareo zany eo, nareo mpitsary zany, na nareo maramily zany, nareo manamba amboninahitra rehetrareo zany. Ahoana ny fomba anagadrana ny mpitsara rehetra sy manamboninahitra rehetra ao Madagasikara? Olona nanao fianianana hiaro zay hiasa ho an'ny firenena, anompo ny firenena, nareo tokony hosa hijoro, ary tsy anaiky ny zavatra tsy rarina ohatra zao, zavatra tsy marina ohatra zao. Ohatrany hoe ny tenako raha izany nao sainao amon'olona, na anao zay animba amin'ny fahasalaman'olona sy ny ain'olona, dia omeko anao any blozy a, omeko anao any toerana, fa dia miala madidio a manasa tanana, dia ataoviny ianao, ataoviny asa malotonareo. Ka efa lavalava ihany zay resaka izay, ny andro efa alina, fa dia miambena isika, miambena isika malagasy, fa zao vao anomboka ny tena tolona, zao vao tena anomboka ny tolona, tokony avondrona sy atsangana daholy ny andro masopokon'olona rehetra, satria tsika vahoaka
ny tafika, tsika tsy manambasy fa isika vahoaka ny basy. Anoerantsika ny tsirarin'io. Rehefa ho avy amin'ny fotoana, tena tsy azo hidivirana, dia afaka mandray an'izany basy zany koa tsika rehefa ohatra ka ho tonga amin'izany. Satria raha izao fitondrana izao dia nazava be mihitsiny fa efa nanaovan'ny ambolentra ny firotsahana, na dia efa vazaha izy, nanaovan'ny ambolentra ny andehana amin'ny fifidianana, efa fantatra fa ho anaovan'ny ambolentra hatramin'ny farany koa valim-pifidianana tsy misy fotony io. Ka dia miembeny sika ho aho ary mivondrona mirahina, tsy ho lasa resaka fotsiny fa mila action amin'izay tsika izao. Tsy ohatran'ireny teolo ireny hoe ho tapahana ianao fetlahana gadraina de hijoro fotsiny, fa rehefa misy anankiray misy mikitika, tokony mijoro daholo ny rehetrarehetra, satria eo amoloana ny tsirariny rehefa manao ny tsirari ny fitondrana dia adidy ny fanoerana, adidy ny fiarovana ny firenena, adidy ny fijoroana ho fiarovana ny fiandrianam-pirenena malagasy. Satria tsika tsy anaiky novinanoviana, ho sovaliany ny vazaha, ho tangaina ny vazaha, efa ampy izay malagasy ny viravirain'ny mpanjanatany izay, aina malagasy na foy no nietraketraky ny mpanjanatany. Ka ity efa vahiny frantsay tsy misy mamalagasy azy intsony no mbola manao ambolentra, anao didiko fenebe fa izy no filohan'ny malagasy, nefa zavatra efa rahantsika malala fa tsy misy mamalagasy azy intsony no ny sitrapony ihany dia joro sika, ary mila mivondrona ny rehetra. Fa efa ainy ty ho rainy manonja, ary baribary tomitafika andrefa-tanàna ny zava-doza zay miandretsika raha ohatritsika hijery sy hitazana fotsiny anaiky sy anome alalana any Sedrika vazaha sy ny forongony anangana firenena tsy marina, firenena tsy tandalana eto Madagasikara. Ka dia mahereza daholy tompoko lahy sy tompoko vavy fa dia tsy maintsy mandresy ny tolona, ary marina tsy mba maty zany, ary na iny kidona na iny kiatra na basy hipoka na tafondro hipoka araka ny fitenenana de tsy misy miembotra eo, fa tsy maintsy hijorotsika hiaro any Madagasikara, hijorotsika hiaro ny fahafahantsika malagasy, ary hijorotsika ho an'ny taranatsika. Satria taranatsika any aoriana dia izao tolona atrehantsika ankehitriny izao zay tsy ho antsika ihany, ho an'ireo taranatsika any aoriana any mba hiriary any, mbola hijorony sy hiriary any fa misy izany Madagasikara zany, tanyny malagasy. Fa tsy anaiky izao fanjakazakany ny vahiny zao isika, satria efa manomboka izy io na ny tany na ny inona zay rehetrarehetra ity vahiny daholo ny ao ambadika, ny arena tapitra miondrana, ary tsy mendrika atsika izany fanandevozana vazaha zany, tsy mendrika itsika izany fahantrana izany, satria zavatra tena manalabaraka ary tena tombakivaky, tena sady marary no mahamenatra, zany hoe mahantra indrindra eran-tany zany, nefa isika de miglam eo ambonin'ny arena, mandia arena volamena daholo zay hitsahany tontsiky tongotsika io.
mandidina antsika ranomasina harena tsy hita pesipesenina. Fa dia mijoroa isika ry malagasy ho an'ny fahafaha Madagasikara, ho ela velona antsika rehetra ho tahian'Andriamanitra, ho tahian-janahary masina ny tanindrazana. Tsika tsy anankiresy izany na oviana na oviana, dia mandra-piona daholo indray tompoko lahy sy tompoko vavy.